Tompoko sy tompoko vavy, ampitiavana no iarahana aminao amin'izao takarivan'ny alakamisy fahadimy volana septambra sivy amby folo amby roa arivo izao. Manasanao zay naraka hatramin'ny farany ity fampahalalam-baovao amin'ny teny malagasy ity. Maresaka ny fitsenana ny papa François eo amin'ny tontolon'ny finoana katolika zay, fa ankoatran'izay ihany koa ny vaovao hoentina amintsika ihany koa ny fisondrotra ny vidim-piainana sy ny akon'izay ny anivon'ny tokantrano samihafa eny. Ny mahakasika ny fahatongavan'ny papa aloha zany no horesantsika misimisy kokoa, ary izay ihany koa no anokafantsika ny fotoana amin'ity takariva ity. Mananjary Madagasikara amin'ny fandalovan'ny papa ray masina François eto amintsika, nitondra ny mazava-dehibe ity fotoana ity ny monseigneur Don Marie Arsène Razanak'olona, izay archevêque Antananarivo manoloana izay fitsidihana pastoraly tanterahan'ny papa eto Madagasikara zay. Hoarantsika ity fanadidiana ity. Ny vaholana amin'ny fiainam-pirenena dia isika malagasy ihany mijanona amin'ny fitondrana hafatra ary fanomezana fanantenana sy fankahirezana i papa François. Io no valiteny nentin'ny archevêque Antananarivo monseigneur Odon Marie Arsène Razanak'olona raha nanontanian'ny mpanao gazety ny mahazava-dehibe ny hahatongavan'ny papa François eto Madagasikara izy. Iny mahazava-dehibe ho hitantsika amin'ny fahatongavana. Izy mbola tsy tonga. Ny hafatra izy no mitondra azy, miankina amin'izay zavatra anankiroa izay a ny tena hahitantsika hoe ahoana. Fa kosa ny fanantenantsika dia hoe mba hanampy antsika, hanome fankahirezana antsika ny antony, ny zava-misy eto amintsika, ny fiainany firenentsika isika ny tompona andraikitra aminy. Isika ny tsy maintsy mahita ny alaola isika eto Madagasikara, fa izy makahiry antsika hoe atao ary ny ezaka zay ataonareo. Fankomposihana ny azy, fa ny azy atsika ny manao azy. Aza izy no metiny rehefa tsy mahay manaonao, tsy mahay miasa tsika, rehefa tsy kamolahy tsy miasa, rehefa tsy mamoka tsika, sy ny baparay masina tsy nanao anany tanimbary any iny sika no manao any. Fa izy kosa makahery hoe andao efa misy ezaka ataonareo, toy izy zay ezaka zay fankahirezana no azy, fa isika no mitadiany alaolana amin'ny mahandoa atsika eto. Tafiditra amin'ny fiomanana amin'ny fahatongavan'ny papa François eto amintsika, ny aona tamin'ny archevêque Antananarivo ny monseigneur Odon Marie Arsène Razanak'olona, ny tompona andraikitra ambony ny filaminana no tarihan'ny ministry ny filaminana anatiny sy ny ministry ny fiarovam-pirenena. Mikasika ny fitsenanan'ny papa François Rahampitso fahaenina amin'ny volana septambra dia nilaza ny monseigneur Odon Marie Arsène Razanak'olona fa mitsena ary manofa saina amin'ny lalana izoran'ny papa François manomboka Enivato mandalo ny lalam-baovao ndry mitohy eny amin'ny nonciature Enivandry. Afaka mitsena ny papa amin'izay tokony amin'ny toerana voatondro ho an'izay. Ny io moa nylazainy atao no marihina kely ny hoe any amin'ny aéroport raha tsy misy badge ianao tsy afaka hitongany, dia hoe raha fa tsy manana moa dia inako moa no andehanana any, dia aleo mba mamonjy amin'ny toerana zay afahanao a mitsena ny papa ary mahita azy amin'iny lalana zay izorany iny. Vo miala ao amin'ny aéroport izy dia efa anatin'ny papa mobile, dia ahiny zay dia hita tsoma tsara izy amin'izay. Misy fotoana dia tsy mampetraka amin'iny izy fa mamonjy tômôbila kely a, dia alohany atongavana eny amin'ny anala mahitsy eny Ivandry amin'ny toeram-pinenana, dia efa miala tao anaty tômôbila ndray ihany koa izy a ahafahana mahita hoe indray izy. Ka amin'izay fotoana izay izy la amin'iny lalana izorana iny efa nataotsika moa izay. Tsy nisy zavatra nanahirana tamin'ny fitsenana ny kardinaly a teto amintsika tamin'izay fotoana izay. Izao izy tonga indray a ny paparay masina mihitsy ny tonga, dia izay no ataona hoe ao anatin'ny filaminana antsika mianakavy a no manao azy. Ny mpitandro ny filaminana izay nanamafy androany fa vonona nome tanana ny fiangonana katolika amin'ny fiarovana ny papa François sy ny mponina. Pasaivo sady filoha mpanjakana izy satria manana rana chef d'etat, no ihany koa ny filohan'ny fiangonana katolika, ka misy antrena anankiroa lehibe zany mampitondra lehibe ny fiangonana katolika azy a, ary ihany koa filoham-panjakana azy. Dia misy fandrindrana be dehibe zany tsy maintsy ataonay miaraka amin'ny tompona andraikitra amin'ny fiangonana katolika ihany koa hatomombana soamatsara anatin'ny fifankatiavana, anatin'ny famendrehana, anatin'ny fifanajana tanteraka an'izany fifahininy iray masina eto amintsika zany a, satria reharehan'ny Madagasikara tokoa zany, satria 30 taona lasa no nandalovan'ny papa Jean Paul II teto Madagasikara, ary tamin'ity toerana ity
ary dia telopolo taona lasa teorina zany dia voalisy fisijena faharoa indray ataony paparay masina eto Madagasikara. Dia nozahina anton'izay indrindra dia misy ny fandrindrana isan-karazany a mba hizotra milamina tsara zany a, ary ny vahoaka malagasy ray manontolo dia mba afaka mahita an'izany paparay masina zany na mifahita lavitra io a, na mijery any amin'ny toerana zay hisin'ireo fandalovany rehetra ary anatin'ny fifandrazana tanteraka araka ny lazaiko teo a. Nisy ihany koa ny fitsidihana nataon'ny mpitarika ny mpitandro ny filaminana ny katedralina Andohalo izay anisan'ny toerana andalovan'ny papa François mandritra ny fivahiniana ny tanterahany eto Madagasikara. Raha ny fandaram-potoana dia ny sabotsy 7 septambra izao amin'ny folakandro no hitsidika ny eto amin'ny katedralina Andohalo i papa François.